Ok, mbala namana Thierry Titan zegny ty tsika eto zegny, tsika magnazava self esteem zegny. I self esteem io zegny raha ohatra ka anao zegny efa nandalo stade nazavain'i Abraham Maslow zegny. Misy stade maromaro zegny izy nazavain'i Abraham Maslow fa mbala ampodintsika hazavaigna zegny izy amin'ny video magnaraka zegny. Fa ny tsika eto niany zegny self esteem. Amin'ny self esteem zegny a, raha ohatra ka anao zegny misy raha araiky andeha hitsaboanao, tsara azonao onogno manomboko niany izy io ty zegny ny olo voalohany andeha hanakana ny estime de soi anao zegny. Raha ohatra ka anao zao ty zegny mbala zaza, ny voalohany andeha hanakana ny estime de soi anao zegny agnatin'ny tontolo iainana misy anao ao zegny. Azovy aby zegny ny olo agnatin'ny tontolo iainana misy anao ao. Ny olo agnatin'ny tontolo iainana misy anao zegny sarotro sintagna zegny amin'ny fiainana andavanandra zegny. Voalohany zegny ray aman-dreninao zegny, ao a, ray aman-dreninao na io zegny araikaraiky amin'ny mamanao na papanao, araikaraiky amindreo io zegny. Raha ohatra ka anao zegny efa olo maventiventy na koa hoe olo maventy, tsara ho azonao onona fa ny fiarahamonigny aminao ao zegny, fiarahamonigny aminao io, fiarahamonigny andavanandro iaignanao zegny andeha hanakana lay estime de soi anao zegny. Magnaraka zegny raha ohatra ka anao zegny efa manambady, ny olo voalohany andeha hanakana ny estime de soi anao tsy hahavitanao raha raiky zegny vadinao zegny, vadinao. Ino ma ny antony? Ilay subconscient-ntsika zegny magneky bebe kokoa zegny raha ohatra ka ray aman-dreninao na namanao na ôlo à l'école na koa hoe vadinao zio ty zegny mivôlagna aminao amin'ny raha raiky tianao tsaboina tsy ho vitanao. Mi-accepter kokoa zegny ilay subconscient-nao fotoana igny, donc zegny tiako volagnina eto zegny izy io koa misy raha tegna tianao tsaboina zegny mila mahay mandray mesure zegny anao amin'ny ôlo aby aby igny mba misy anao avy eo eky miroso fo zegny anao amin'ny raha tsaboinao fa imaginez fa ny self esteem zegny tsy zavatra môra zegny mandresy aminazy io zegny. Ke karaha zay zegny ny mahakasiky ny estime de soi zegny, ataoko fa handray mesure tsara zegny anao amin'ny olo magnodidigny anao amin'ny fiainana andavanandra zegny. Tsara zegny ny fagnodidisanao ny olo mi-motiver-nao, ny olo manosika anao amin'ny fiainana fa ilaigna zegny ny fisintisintahana amin'ny olo mi-degrader valeur anao amin'ny fiainana zegny na soit izy ka hitanao fa tsy hay fialagna loatra zegny izy ahamezanao fotoana vitsivitsy fô zegny izy mba misy izy mi-respecter anao ahavitanao le raha tianao hitsaboana zegny. Isaorako anao hagname j'aime, isaorako anao hi-abonner avy eo hi-activer notification anao ary isaorako zegny anao hirasa amin'ny namanao agny raha ohatra ka nisy valeur zegny nazonao avy tagnatin'ny video ty ihany zegny. Donc zegny amin'ny magnaraka tsy mbola misimisy. Bye bye. Ciao.